Tojo lava. Hay, hay, hay. Zay mihitsy. Saoty, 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 saoty. Ao, ao sa tsy ao e! Saoty, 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 saoty. Firy ary le numéro? Firy ary le numéro? Iza le tsika tohanana? Iza le tsika tohanana e? Iza le tsika tohanana? Iza le tsika tohanana e? Firy ary le numéro? Firy ary le numéro? Firy ary le numéro? Tojo sa tsy tojo e? Tojo sa tsy tojo? Efa miala ny, efa hitantsika fiara. Ataovy ambony tsara, ataovy ambony tsara. Ny tiako Madagasikara, miala ny Dada Ravalomanana sy Tojo Ravalomanana horakoraka be. Ataovy reny izy ireo e! Tojo sa tsy tojo? Numéro firy? Numéro firy? Ia ia! Ia ia! Efa miala ny dada tanantsika raha samy miorakoraka be tompoko! Efa ia koa Ravalomanana Tojo e! Ao fahafaham-bony tsara ataovy hitan'i dada hoe ndry antsika tiako Madagasikara sy ny namana maro samihafa. Numéro firy? Numéro firy? Iza ny antsika tohanana? Iza ny antsika tohanana e? Iza ny antsika tohanana? Iza ny antsika fidiana? Tojo sa tsy tojo e? Tojo sa tsy tojo e? Eny amin'ny lapan'ny tanàna ny fotoana raha izao fahitantsika izao horakoraka be raha hoe asehoy fa misy olona eto e! Iza ny antsika tohanana? Iza ny antsika tohanana e? Firy le numéro? Firy le numéro? Horakoraka be Dada sy Tojo e! Tsy ajantsika ny horakoraka manam-patonga ny aty sady manofa ny fatanantsika. Ataovy ambony tsara ny menamena, mangamanga, maitsomaitso. Horakoraka be ho an'i Dada sy Tojo e! Taranaky ny efa mangotraka, tsy matahotra ny angorovitrika. Ia ia! Ia ia! Numéro firy? Numéro firy? Tojo sa tsy tojo? Iza ny antsika tohanana? Iza ny antsika tohanana e? Ia ia! Horakoraka be fa ho tonga eto Tojo stade e! Ao anatin'ny dobodoboka fomba naponga, tabataba amin'ny Marc Loga, Ravalomanana Tojo zany tonga e! Miaraka amin'ny président Ravalomanana. Horakoraka be ho azy ireo. Iza ny antsika tohanana? Iza ny antsika tohanana e? Ia ia! Ia ia! Io le bandy e! Asio horakoraka be ho azy e! I Dady e! Horakoraka be ho an'i Dada sy Tojo! Ao fafambo tsara ho hita Dada sy Tojo e! Hoe zao antsika eto Antananarivo. Ao sa tsy ao e! Numéro firy? Numéro firy? Tojo sa tsy tojo? Iany antsika tohanana! Maheno ve nareo? Tena maheno tsara. Tonga ho ahy dada e. Aiza ny zanako dada e? Io koa zanako dada. Ty zanako dada. Aiza salama daholo ve? Zany ny feo an'ny zanako dada. Fa nareo koa zanako dada. Dia atombohy ara ny anareo fa mety. Eny ary havana atombontsika amin'ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra izao fotoana izao satria isika dia zanak'Andriamanitra ary zanaka mpandresy. Isaia toko fahadimy amby 40, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo. Izao no lazain'i Jehovah amin'ny voahosotry voahosony, dia Kyrosy, izay notantanako tamin'ny tanany ankavanana, mba handreseko firenena eo anoloany, sy hamahako ny fehikibo ny mpanjaka, mba hamohako varavarana eo anoloany, ka tsy hirindrina intsony ny vavahady. Handroso eo anoloana aho ary handravona ny kitoatoana sy hanorotoro ny varavarana varana ary hanapatapaka ny hidy vy. Dia homeko anao ny rakitra ao amin'ny maizina sy ny harena nafenina ao amin'ny mangingina, mba hahafantaranao fa Izaho no Jehovah izay miantso anao amin'ny anaranao, dia Andriamanitry ny Isiraely. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Hafatra fohy ho antsika ry havana dia izao, Andriamanitra dia nampanantena famonjena ho an'i Israely izay lasa kobabo tany Babylona. Nisy mpanompon'Andriamanitra anankiray izay nofidiny dia tsy iza izany fa Kyrosy. Ity Kyrosy ity dia nomban'Andriamanitra tokoa izy ary izy no nataon'Andriamanitra fitaovana Hanafaka ny Israely teo amin'ny fahababoan'ny Babylonianina. Tanteraka izany satria nomban'Andriamanitra i Kyrosy izay mpanompony efa nofidiny. Ankehitriny ihany koa dia misy ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra izay nofidiny ary ombany hanafaka antsika ao anatin'ny fahababoana izao. Babo Taninarivo. Babo isika eto Antananarivo. Misy olona mamabo antsika eto. Izy no fidin'Andriamanitra hanafaka antsika ho amin'izany fahababoana izany. Dia mampahery anao izahay Tojo Ravalomanana. Teny rehetra izay nilazan'ny Tompo aminao dia tanteraka aminao tokoa anie izany. Homba anao ny Tompo. Amen. Eny ary havana raiso ny tsodrano izay atolotra amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo. Tanteraka amintsika rehetra na izao tsodrano izao. Hitahy anareo anie ny Tompo ka hiaro anareo. Hampamirapiratra ny tavany aminareo ny Tompo ka hamindra fo aminareo. Hanandratra ny tavany aminareo ny Tompo ka hanome anareo ny fiadanana. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa Kristy Tompo. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ny firenena izay ho atsangantsika dia firenena tena vanona ka dia hiaraka hirisika hoe tiako i Madagasikara. Ka sahy handeha hiara-dia, aza kanosa fa avy Ravalomanana mitondra antsika, fa mandresy no toromarika. Finoana fahamarinana, fahamasinana no filamatra. Ny herim-po sy fitiavana manavotra ity firenena. Ka sahy handeha hiara-dia, aza kanosa fa avy Ravalomanana mitondra antsika, fa mandroso no toromarika. Ny hakingan'ny fahaizana no tokinay Ravalomanana. Ry Malagasy aza matahotra fa ho azonao hatrany vaovao. Eny ary a, dia sambatra ny lava raha lalina ny rano fa difotra ny fohy, sambatra ny fo raha fo mifarafara fa mivokona ny lava. Dia sambatra ny kely raha tojo lalan-kely fa tsy atonony eo ny ngeza, saingy sambatra ny ngeza raha ho tojo cyclone fa zakany ny kely. Izy no ilaina e. Olon'ny firaisan-tsaina, mandala fifampitokisana e, mamerina fanantenana. Olona tia fihavanana e, tsy mitady an'izay azy irery, manangana vahoaka vanona. Olona manam-pinoana, mampakatra ny ara-panahy, ahiam-bahoaka fony e. Tsy narianao zoky ô, ianao no ilaina e. Tanànan'Antananarivo, ianao ihany zoky e. Tsy narianao zoky ô, ianao no ilaina e. Tanànan'Antananarivo, ianao ihany zoky e. Tojo ihany a! Ah, fa izao aloha, hay ve ka eto zany tany mena be zany moa? Aiza akory nareo no tena mena be? Ah, dia tsara be fa mankasitraka indrindra. Dia izao, efa nentin'ny pasteur am-bavaka teo mba tsy ho avy anie ny orana osy izany eny tsara. Dia izao aloha aloha asiantsika miteny aloha Tojo satria niantso an'i Tojo nareo. Aleo aloha hiteny kely dia avy eo mbola asiantsika miteny indray, mety? Tenenana aloha Tojo a! Salama daholo ve tsika rehetra e! Efa ao tsara daholo e, efa vonona amin'ilay fanovana? Inona ilay ovaintsika? Ovaintsika ilay fahantrana, ovaintsika fiadanana ilay izy. Efa vonona tsara daholo e! Dia inona izany ny ataontsika amin'ny 11 ny volana desambra? Numéro firy? Hitanareo izany? Izany izy raha miteny. Tsy lava fa samy mieritreritra tsika. Amin'ny faha 11 volana desambra dia ahoana? Mo- Izay, hainareo ilay izy fa izao, arovy ilay izy a. Amin'ny faha 11 volana desambra arovy ilay safidy a. Izay a. Raikitra. Ndao ary. Asio horakoraka mafy be ho an'ny tanora tonga eto androany! Ny tenako izay mijoro izao no isan'ny zandry indrindra amin'ireo mpanolotsaina miray lisitra amin'Andriamatoa Ben'ny Tanàna Tojo Ravalomanana. Misy manontany hoe, misy miteny hoe, tanora vao erotrerony ve dia hisehatra sahady amin'ny politika? Tsy afaka miandry rahampitso na rahafakampitso fa zao dia zao ny fanovana. Miantso antsika tanora rehetra aho androany a! Na mitovy firehana politika na tsy mitovy. Miantso antsika rehetra aho androany a! Itsika lakile amin'ny fanovana a! Aseho, andao haneho ny safidintsika amin'ny alalan'ny fandatsaham-bato amin'ny 11 desambra ho avy izao. Iza ilay hofidintsika? Eny ary. Misaotra tompoko. Mijoro eto aho misolo tena ny vehivavy rehetra ato anatin'ny commune urbaine an'Antananarivo. Misy fitenenana izay manao hoe derrière un grand homme il y a toujours une femme. I Tojo a, un grand homme, zanaky ny grand koa izy rahateo. Dia ny vehivavy rehetra an'ny commune urbaine an'Antananarivo izay soloiko tena eto a, dia hitondra am-bavaka, hanotrona, handray anjara amin'ny fampielezan-kevitra ary indrindra indrindra handatsa-bato amin'ny onze novembre, décembre azafady a, hitondra ny ankohonana, ny mpiara-monina rehetra ary Hitarika ny mpiara-monina rehetra koa anatin'izany handatsa-bato vao maraina be amin'ny onze desambra. Misaotra tompoko. Salama daholo e! Misaotra an'Andriamanitra isika fa tonga eto amin'ity toerana ity androany mena izao fotoana izao. Tsotra ihany, na nosakanana na nobahanana tsy maintsy mandeha Ravalomanana. Ka tsy tany io, tsy tany io, lasa io, amin'ny onze décembre eto indray isika hiverina eto hitotorebika raha eto ny fotoana hanaovana an'izay. Tsy maintsy lasa. Isika rehetra nifidy ny solombavambahoaka ny boriboritaninay enina Dia intsoina daholo hifidy an'i Tojo Ravalomanana. Na ny tsy nifidy azy ary, isika rehetra saro-piaro an'Antananarivo, izay tia an'Antananarivo rehetra Na avy aiza na avy aiza izy, ndao daholo daholo hifidy an'i Tojo Ravalomanana e! Dia hiaro ny safidy isika, hiaro ny vatontsika, tsy mandatsa-bato fotsiny fa miaro hatramin'ny farany satria izay no fandresentsika rehetra, fandresen'i Ravalomanana Tojo, Maire an'Antananarivo, aterintsika ao ny lapan'ny tanàna ao izy. Mankasitraka tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Akory aby rolahy e! Solontena CM mitsangana eto Manoela. Miantso an'Antananarivo, marary Antananarivo ankehitriny. Io Ravalomanana mitsanga indray mandeha. Ahianareo, samy Malagasy isika fa inona loatra mahazo Antananarivo no tsy miteny? Ndra boaka antimo, ndra avaratse, ndra antignana, ndra andrefa, andao hifily amy onze décembre Ravalomanana Tojo. Mera ny Malagasy io fa tsy mera ny Antananarivo samirery. Mivadika ny tany, lasa tany milevin-drano Antananarivo rolahy e! Ino mahazo antsika aty? Mandehana mifidy! Isika ao amin'ny 67, isika ao Isotry, any Ambohipo, any Andavamamba, isika rehetra na mainty na kosovolo na ngita volo na foty, andao hifidy am 11 décembre, tojo laharana faha 24, mahavelo bevata rolahy e! Misaotra. Hainareo tsara, tena miteny amin'ny fony mihitsy izy hoe Ianareo rehetra, isika rehetra izay avy any amin'ny faritra ka mipetraka eto, ity ny capitale Madagasikara ity, Antananarivo ity. Dia miaraka daholo tsika satria manana an'ilay kara-pifidianana ianareo hifidy. Fa zao, verifieo tsara aloha ary araho maso tsara. Tsy maintsy araha-maso am any eo amin'ny birao fandatsaham-bato fa hanao ny ataony ireo fa tsy haharesy antsika fa tsy maintsy mandroso tsika. Zao a! Inona ilay ho ataontsika teo amin'ny 11 décembre? Zao, maninona nareo no hifidy an'i Tojo Ravalomanana? Fidy an'i Tojo Ravalomanana tsika satria potika Antananarivo. Tsy avelantsika simba ohatr'izao io. Tsy misy ho aviny intsony ireto tanorantsika ireto. Very lalana izy. Ka noho izany tsika dia mila an'ilay fanovana. Izany fanovana izany dia asa. Mila miasa izany tsika. Rehefa ataontsika ilay asa dia misy ilay fanantenana. Ka tsika nanatanteraka an'izany. Izany Tojo Ravalomanana izany zanak'i Marc Ravalomanana izany. Lehilahy mahery izany. Ary tsy misy liona miteraka saka kely izany. Tsy mihemotra mihitsy isika a! Raikitra a! Dia izao, Dada amin'izay izany izao no miteny, faly aho. Tena faly! Miarahaba antsika rehetra tonga maro be toy izao. Izao ny porofo fa mandresy isika. Izao ny porofo fa sahy isika. Ary izao ny porofo fa ho azontsika ny tanànan'Antananarivo amin'izay. Aza matahotra nareo. Efa fotoana maro no andrasantsika an'ity fa tsy maintsy manana faharetana isika raha te hanana ny soa. Ka dia ny fifidianana amin'ny faha 11 ny volana desambra ho avy izao no hanamarinantsika azy, hampahafantarantsika azy na ny eto Madagasikara na ny any ivelany hoe jereo izay eto, araho maso hoa ny zava-misy. Dia rehefa niresaka tamin'ireo namantsika izay dia hoy izy hoe matoky izahay fa anareo marina ny tanàna. Ary tsy ny tanàna fotsiny an, fa anareo marina ny rehetra. Ka dia samia miomana tsara daholo fa tonga maro an. Dia manentana antsika rehetra ary handray anjara feno amin'ny fifidianana izay ataontsika faha 11 ny volana desambra. Maheno tsara an! An, voalohany ary ny fanovana ilay niresahany teo. Hoy izy hoe, Fanovana mila miasa. Ary izany asa ataontsika izany manomboka raha amin'ny raha amin'ny latsinainy. Rahampitso aloha mbola mivavaka, fa raha afaka miasa miasà ihany. Satria amin'ny latsinainy manomboka ny herinandro faharoa. Amin'ny herinandro iny izany tsika, herinandro iray izay ny lasa. Misy herinandro faharoa. Ny herinandro voalohany iny nametrahantsika ny afisy, ahafahantsika miteny, ahafahantsika mitety an'Antananarivo. Ny CUA izany, ary nafahantsika ihany koa nanome fampanantenana ny olona. Ka dia tsara be ny vitantsika tamin'ny raha mena naoty a, efa nahatratra huit sur dix ny tamin'ny herinandro iny fa bravo! Fa amin'ny herinandro manaraka, manaraka, araho maso tsara daholo ny asa vitanareo teo hoe taiza napetraka ity a, inona no teneninay a, inona no ataonay, ataovy mazava tsara ny fanaovana an'iny le porte à porte iny, fampahalalana ny olona anazy, fijerevana ny Asa rehetra tokony atao fa tena zava-dehibe manomboka amin'ny latsinainy dia izao, hizara tsika, ny sasany manomboka manao formation an'ireo délégué sy ireo mpanara-maso rehetra hatrany amin'ny foibeny hatraty, hanomboka amin'izay tsika, faharoa tsy maintsy aseho antsika koa fa tsika tsy matahotra fa efa misy solontenantsika daholo amin'ireny ratra manjaika ny ceni ireny ka dia Mila tanàna mendrika, mila madio, tanàna milamina tsika. Zay ilay fanovana tedaviny atao tao. Noho izany zany tsy maintsy ho tanterahantsika amin'ny faha 11 ny volana desambra io. Amin'io fotoana io tsika afaka miverina eto indray ary tsy maintsy miverina eto tsika. Tsy manana zo tsy ho lany io rangahy io. Inona ary zany no tena andrasana amintsika? Izao fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izao no ahafahantsika manomboka miasa. Miaraka amin'ny fanovana sy ny fanantenana. Izao fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izao no ilazantsika sahady fa antsika ny tanàna. Tsy ekentsika intsony ny renivohitra maloto, korontana, fa ho avy tsika hanadio azy. Tsy ekentsika intsony ny renivohitra tsisy jiro. Tsy milamina, tsisy rano. Santionany ihany ireo fa izao fifidianana ataontsika izao no hanehoantsika ihany koa fa tapa-kevitra vahoakan'Antananarivo. Miaraka amin'ireo ilay mponina mpiaraka eto ireo. Tapa-kevitra amin'izay izy. Noho izany dia manantena aho, manantena isika Fa anao araka izay azo atao daholo ianareo tonga maro be ireo, tsisy olona mijanona intsony ange any an-trano any fa eto daholo izao nareo no hitako eto e! Na mipetraka any ary izao fa mijery télé satria mandeha mivantana ity. Noho izany aho dia manantena antsika ny olona any an-trano any hoe ireo olona be dia be ireo, ireo no tonga dia vita. Manaraka, hafatra manokana ho an'ny mpanolotsaina, mpiray liste, tsy maintsy ataontsika izay hampandaniana anareo. Manomboka amin'ny latsinainy efa niova ilay akanjo, miova daholo ny akanjonareo, efa niova? Hay, mankanesa ary nareo aty, zao, nangataka ireo miova akanjo, zao, hafa kely indray ny azy, eo, ireo ilay mpanolotsaina ireo. Tena faly aho, tena faly aho, tena faly aho satria indroa sahady aho izay no efa nahazo fanovana, voakanjo izay a! Dia hitantsika ny fanovana entin'i Ravalomanana Tojo. Hihaino antsika ny tohanana! Misaotra tompoko. Jereo a! Ireo mpanolotsaina ireo izay efa mivoaka babany avokoa. Azonareo izany? Manana ny maha izy azy ireo. Nanaovana safidy tsara ary tsy maintsy lany daholo izy rehetra ireo. Ka dia izao ny hafatra manokana ho an'izy ireo a! Nareo tsy mahazo manao sangisangy. Tsy maintsy mandeha foana nareo raha mbola misy tokoa ny toerana aleha. Tsy maintsy manara-maso ireo. Satria ireo natao lany betsaka ireny tsy maintsy ataontsika maro an'isa. Ka henonareo tsara ve izany mpanolotsaina? Ah, ireo izy ireo. Mandeha tokoa izy. Novaina ny akanjo izay mahay manova. Raha mbola ilaina ary ovaintsika fanintelony raha ilaina izany. Koa hafatra manokana ho an'izy ireo an, hamafiso tsara ny firaisankinanareo. Tsy maintsy hamafisina tsara ny firaisankina. Ary tsy maintsy mandray andraikitra ianareo ka tongava isaka misy hetsika atao. Omaly aho izao nandeha tany amin'ny premier arrondissement. Dia nahita an'izy ireo nikarakara ilay fanaovana fitsaboana. Ity koa hafatra anankiray tsy maintsy ataontsika. Ho hamafisintsika ilay fanaraha-maso ilay fitsaboana maimaim-poana. Ka raha misy tsy salama ny fianakavianareo na aiza na aiza, na manana an'ilay carte fifidianana na tsy manana, tsy maintsy tsaboina. Efa nampitomboina avo roa heny, avo telo heny ny fanafody entina hitsaboana anareo. Ka tongava fa betsaka dia betsaka ilay olona mba maniry hitsaboana. Miaraka amin'izany ny yaourt mahazo fotsiny amin'izao. Mitaky fandraisana andraikitra hoa izany an. Tsy maintsy miray hina tsara ny solombavambahoaka. Miarahaba anareo e! Alohan'ny hitenenako aloha dia misaotra betsaka ary tehaka ao Monsieur le Maire fa zao sahady dia efa hita izy any Tsiangorovitsika amin'izao an! Dia misaotra an'Andriamanitra aloha antsika satria tafavory soamatsara teo an! Omeny fankatoavana matoa mazoto tahaka izao ianareo an! Dia avy amin'ny Tompo ary isaorana Andriamandeha amin'ny maha sady tandrenivohitra an'i Etavy an! Sady tantsaha misaotra fa avy ny orana. Ny zava-doza anefa dia zao, vao avy ray aman-dreny ny orana dia jerevo ny tanàna Antananarivo fa maloto be, tena maloto! Vovoka tsy nitarina, marina izany Monsieur le Maire, zany ny andro ny asa miandry antsika. Aa ka zay no ataoko anao hoe, ny tsika rehefa tena nilazan'i Monsieur le Président teo, ny tsika rehefa propagande sady asa tamin'izay a, amena fitana le olona fa tsy omena trondro. Ny nandany sy ny ankilany, tsy mahazaka olona be da be ohatr'izao izy, fa inona ny ataony? Vola tsy hita hatraiza angamba na nangalana hatraiza, zay no zarahana, tambazina nareo, aza mety vidian'olona, marina izany sa tsy marina? Aza amidy ny tenanareo, a! Marina izany sa tsy marina? Ie, de zao a, hitako fa fa masaka, tena masaka izao, tena mahavelom-bolo. Salama e! Tonga eto amin'ny tanànantsika Monsieur le Maire. Tehaka be fa arabaina ry zareo tonga eto amin'ny tanàna e! Manana tanora tsika, manana mpandimby ndry Filoha Ravalomanana, tsy maintsy miova Antananarivo sa tsy zany e! N'inon'inona ataon'lah tsy maintsy anay Antananarivo e! Misaotra tompoko lah, mankasitraka tompoko vavy e! Salama daholo ve? Normal monsieur le maire, normal raha anaovana angaredona ianao, zao kay ny vahoaka manaraka anao ko. Noho izany dia zao e, tsotra fotsiny ny antsika a, aza variana tsika amin'izay olona voakarama manenjika antsika any fa ny fandresena ho azontsika banjinina e! Ny fandresena ho azontsika dia fandresen'ny vahoaka malagasy iray manontolo izay efa miforitra anaty amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Dia amin'ity a, amin'ity ianao président vao azo cadeau d'anniversaire tsara indrindra. Satria ataontsika tena mbola tsy nandalo teto amin'ny tantaran'ny firenena sy Antananarivo ny cadeau amin'ny président amin'ity a, ary ho fahafahan'ny vahoaka malagasy iray manontolo a, ny fahavitantsika an'io fifidianana amin'ny 11 décembre io. Dia samia tsika mivonona a. Ataontsika ohatr'izao na ny alin'ny fifidianana ary satria tsy avelantsika hatoritory ary raha tsy mivoaka ny vokatra amin'io alina io dia tonga dia efa arovantsika hatramin'ny farany ny vokatra fa tsy mandry andry izany tsika fa tonga dia fantatsika ny fandresena ary tsy maintsy tazomintsika hatramin'ny farany izay fandresena izay. Misaotra tompoko ô! Misaotra Président! Miarahaba antsika rehetra vahoakan'Antananarivo! Ao ve? Raikitra e! Zao a! Hiatrika fifidianana isika. Hiatrika fifidianana isika amin'ny 11 décembre. Amin'ny 11 décembre, firy le numéro? 4 le numéro. Zao a! Any ho any misy mpanatsatso. Any ho any misy manaratsy. Any ho any misy mandoto. Milaza fa hoe Tsy niomana ny sasany hono zao a! Ny tahotra ny be dia be. Tsy hitan dry zareo nefa niomanana sy namolavolana an'izao kandida Tonjy Ravalomanana izao a! Tao anatina toko Tiako Madagasikara. Ho karakaraintsika ireo amin'ny 11 décembre. Karakarao fa mivoraka! Karakarao fa mivoraka! Karakarao fa mivoraka! Dia dia zao a! Raha misy mbola mitady hividy ny vatonareo amin'ny 11 décembre, raha misy mitady hanome vola, Raiso, vola adala tompo, volanareo ihany, na 5000 na 1000 na ohatrinona, raiso a, fantaro a, iza ihany no fidiana? Firy le numéro? Boriboritany fahadimy miaraka amin'ny candidat Monsieur le maire Tojo Ravalomanana amin'ny 11 décembre, raikitra e! Salama daholo e! Raha hitodika amin'ny candidat tsika dia raha tombanana ambony Tombanana ambany dia tojo Ravalomanana ny lany. Tsy hoe tsara akanjo na tsara mpandraitra fa ny zanak'i Dada dia kanto sy raitra. Manana ny lazon'ady io. Tena mataty fa sady bogosy no be detanty. Koa dia manentana anao ry Antananarivo, tsika miteny izao dia zanak'Antananarivo, monina teto Antananarivo, teraka teto Antananarivo, mahalala ny fiainan'Antananarivo, fa hafa ny sasany misandoka ho zanak'Antananarivo. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Zao a, fanamafisana, ny lalana efa mazava, Mazava be, mandresy Tojo Ravalomanana. Tsisy ady hevitra io. Ny zavatra ataontsika sisa dia miandry miandry izay valiny, miaro ny vato ary efa manara-maso ny zavatra rehetra rehetra izay misy amin'izao fotoana izao. Aza varimbariana tsika a! Tsy varimbariana, indrindra indrindra amin'ireo toerana efa fantatra fa zone rouge. Ilay zone rouge resahantsika io dia ao ny fangalaram-bato. Ankasina, Andotapenaka, Andranomanala centre, ireny toerana ohatr'ireny a, fantatritsika fa ao ny fanaovan'zareo zavatra. Ka isika rehetra any, mivonona tsara, mivonona tsara hoy aho, fa ady no atrehana. Isika tsy matahotra, isika mijoro hatrany, fa maika fa miaraka amin'i Tojo Ravalomanana. Hanamboatra any Antananarivo ny tanjona hitantsika ao anatin'ireny flyers zaraintsika ireny, ny lalana, ny WC public, ny jiro, ny fandriampahalemana, ny tanora, ny ankizy, ny rehetra, ny lahy, ny vavy, ny zokiolona, tafiditra ao anatin'izany vahoakan'Antananarivo izany. Hadio ny tanàna, hazava ny tanàna, ho roahantsika le aizina hozy izy Ravalomanana Tojo. Tia tena hafatra lehibe. Mihaino tsara daholo tsika. Lasa manao fetifety fotsiny tsika androany a, raha ohatra tsika ka tsy tonga mifidy. Indrindra fa itsika tanora ireo. Betsaka amintsika tanora tia makafia manaradia fa tsy tonga mifidy. Fa ilaintsika mba hahafahan'ilay fanovana tena ho tafapetraka. Hany ka na mpifaninana amintsika ary aho, mino fa afaka mitondra fanovana koa izy raha manana fanovana izy aza eto tohanana e! Ka zay a! Tonga mifidy daholo tsika amin'ny 11 ny volana desambra dia zao, mialohan'izay, amin'ny sabotsy tsika, Mbola betsaka noho izao indray ho tenenina aminareo le daty sy le fotoana fa amin'ny sabotsy izao tsika dia ho tonga be da be miaraka amin'ny mpandrindran-kira be da be. Misaotra antsika rehetra. Aiza ny tanantsika rehetra re? Aiza le quatre, aiza le quatre? Ahofahofa re. Zay. Asirakoraka mafy be. Zay. Satria. Ao tery Antananarivo. Ao tery Analamanga. Zay. Na faritra avo na faritra iva. Tsy ankanavaka fa ndao hiaraka isika. Mijoro mahasahy, arovy ny safidy. Tongava ianao mifidy e, fa efatra le izy e. Mijoro mahasahy, arovy ny safidy. Tongava ianao mifidy e, Eo antsika rehetra e. Tojo ihany no fidina, Ravalomanana ny antsika e. Tojo ihany no fidina, Ravalomanana ny antsika e. Ravalomanana. Miray tanàna tsika e. Ravalomanana. Milaina Antananarivo. Tojo ny manoloana dia atao fanambiny ny zava-bita. Tompo ilay fotoana hamitana izay tsy vita. Fanantenana sy fiovana. Tsy ho gisitra intsony Iarivo fa. Mijoro mahasahy, arovy ny safidy. Tongava ianao mifidy e, fa efatra le izy e. Mijoro mahasahy, arovy ny safidy. Tongava ianao mifidy e, fa efatra le izy. Tojo ihany no fidina, Ravalomanana ny antsika e. Tojo ihany no fidina, Ravalomanana ny antsika e. Ravalomanana. Miray tanàna tsika e. Ravalomanana. Milaina Antananarivo. Vahoaka malala, dia zay raha malala. Ny zava-misy, ny zava-tsisy, ny tantaraina sy ny tsy natao. Zao koa ry zoky Ratojo a, matoa zay hoa makanao, fantatray hoa ny vitanao, mila filinina kalitao. Jerena ireo majinika, ela niaina tanaty aizina. Adino ireo mavitrika, hiasa fa tsy gadraina faizina. Avoty Antananarivo, f'efa ela miferinaina. Efatra ny fidintsika ho an'izay olona tonga saina. Tojo ihany no fidina, Ravalomanana ny antsika e. Tojo ihany no fidina, Ravalomanana ny Aiza le antsika tanana, aiza le tanana, aiza le tanana. Ravalomanana. Efa kopinareo zay a. Efa mazava be ny fandresena. Asio horakoraka mafy be. Sur. Zao a, andao tsika rehetra amin'ity hira anankiray ity hiaraka hoe Amina Tojo tsisy défaut, mamy e, mamy e. Tohizo hoe. Ataovy mafimafy fa fitiavana tsy ho anjarako ianao miaina ankilanao mamy e, mamy e. Amina. Misaotra tompoko ô! Andao ary e! Andao e DJ! DJ! Ia ia! Ia ia! Firy le numéro? Firy le numéro? Ao ve DJ? Omentsika an'i Monsieur le Président hono aloha ny fitenenana fa mbola misy olana kely ilay hirantsika. Dia miandry indray zany tsika. Aa aza mbola arotsaka indray aloha ny orana. Zay a. Miandry kely nareo mbola tsy hirotsaka io ka. Zay. Alefa saingana ry DJ a. Ia ia! Ia ia! Ampy anareo e! Iza le fidintsika? Ao président. Ao mba tsy leny nareo, na leny ary nareo kely fotsiny. Numéro 4, 11 décembre, Tojo Ravalomanana. Vita soamatsara. Ihany no fidina Ravalomanana ny antsika e Tojo ihany no fidina Ravalomanana ny antsika e.